Miarahaba anao manaraka ny météo. Raha ny zava-misy dia foana aloha izany ny filazana hamafina rivotra aty amin'ny morontsiraka atsimon'ny nosy aty. Fanazana izany mety mbola misy hatrany amin'ny 46 kilometatra isan'ora ny rivotra koa iangaviana aloha izany ny mpampiasa ranomasina mba hitandrina ihany manoloana izany. Ny aty an-tanety kosa indray raha ny zava-nisy tamin'ity andro androany ity dia mbola nahazo vahana hatrany aloha ny tsioka avy any atsimo atsinanana taty amin'ny tapany atsinanan'ny nosy aty izany. Ny any andrefana kosa tsy marin-toerana hatrany ny atmosfera izany ho an'ity andro androany ity. Ny rahampitso dia mbola saika mitovitovy amin'izay ihany ny volon'andro, izany hoe ny mandrafitry ny toetr'androntsika fa manomboka ny alakamisy kosa indray dia tombanana mikisaka aty amin'ny atitanin'i Madagasikara aty izay fikorontanana misy eo amin'ny atmosfera izay ary mipakatra aty amin'ny tapany atsinanana iray manontolo ihany koa izay any amin'ny andron'ny zoma. Ny maripanantsika ihany koa manaraka an'izay. Misy fidinana ny maripana ambony indrindra izany ho an'ny aty amin'ny afovoantany sy ny tapany atsimo ary ny aty amin'ny ilany atsinanana manomboka ny alakamisy. Ny aty amin'ny tapany avaratra andrefana moa izany tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny ary saika mijanona amin'ireo faritra avaratra andrefana ireo ny mafana indrindra ao anatin'ny 3 andro ho avy. Toy izao ary ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina dia hisy ny orana malefaka aty Sava sy Analanjirofo aty, mandrahona kosa ny faritra atsinanana sy ny ilany atsinanan'i Sofia iny izany, torak'izay ihany koa ny aty amin'ny morontsirak'i Melaky aty, mandrahona vitsy na mandrahona mitsitokotoko moa izany ny ambiny. Ho an'ny rahampitso tolakandro dia misy ny orana tandrivi-drahona izay mety harahi-kotroka aty amin'ny ilany andrefan'ny atitany aty izay somary miitatra aty anatin'ny tanin'ny Haute Matsiatra sy Amoron'i-Mania ary koa ny ilany andrefan'i Vakinakaratra iny izany mahazo an'izay miitatra izay hatraty amin'ny faritry ny Anosy. Mety misy an'izay orana tandrivi-drahona izay ihany koa raha ny aty amin'ny manodidididina ny Nosy Be aty. Ny ambiny moa izany mandrahona mitsitokotoko na maina tanteraka mihitsy ny andro. Ny maripanantsika ho an'ny andron'ny rahampitso izay raha ny aty afovoan-tany dia misy eo amin'ny 28 eo ny ambony indrindra ho any Vakinakaratra any, ny aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany kosa misy hatrany amin'ny 34 degré celsius, ny aty amin'ny tendrony atsimo mahatratra hatrany amin'ny 36 degré celsius izay mitovitovy amin'ny any amin'ny tendrony avaratra andrefan'ny nosy, izany hoe ny any Analalava any izany. Raha ny toetr'androntsika ho an'ny andron'ny alakamisy dia tombanana misy ny orana tandrivinahona rakotroka saika aty amin'ny afovoan-tany iray manontolo ankoatra ny morontsiraka moa izany no ahitantsika maimaina torak'izay koa ny aty amin'ny Morontsiraka atsinanana aty izay marihina fa mety ho betsabetsaka izay rotsak'orana izay ho an'ny faritra sasasasany aty afovoan-tany aty izany voakasik'izay Vakinakaratra, Analamanga sy ny Amoron'i-Mania ary any Haute Matsiatra any izany. Ny maripanantsika amin'izay andron'ny alakamisy izay dia misy fidinana hatrany ny maripana ambony indrindra izany ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany, torak'izay ihany koa ny atitan'ny Menabe sy ny aty amin'ny tendrony atsimo. Fa araka ny efa natsidika teo moa izany, ny aty amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy no mafana indrindra hatrany, ao anatin'izay misy hatrany amin'ny 36 degré celsius. Ny toetr'androntsika ho an'ny andron'ny azoma kosa indray dia mitohy hatrany ny rotsak'orona, indrindra ny takariva moa izany izay rakotroka ary manomboka mahazo an'izay ihany koa ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy aty ary tombanana ho betsabetsaka ihany koa izay, indrindra ho an'ny aty amin'ny Morontsiraka atsinanana aty izany manomboka an'izay andron'ny zoma izay fa ny aty amin'ny tapany atsimo andrefana kosa miverina maimaina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana ho an'izay andron'ny zoma izay dia midina hatrany ny maripana, misy hatrany amin'ny 25 raha ny ampovoan-tany, torak'izay ihany koa ny aty Toamasina aty izany fa ny ambiny tsy dia misy fiovana firy raha mitaha amin'ny andron'ny alakamisy amin'ny ankapobeny. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.